La fomba vahoho hafako sa indray dia nitondra ny heviny mahakasika ny governemanta faharoy ny premier ministra Tse Christian, ny governorana Analamanga sady sekretera nasionaly ny antoko TGV. Entina ampandrosoana ary dia miantso fiaraha-miasa avy amin'ny governement ny eo anivon'ny parlementaira ary de ben tanàna voafidy farany teo ity governora ity satria dia tanjona iray no iraisina dia ny fampandrosoana ny Madagasikara. Tsy tongatonga ho azy fa voadiniky ny filoham-pirenena sy ny premier ministra tsara ny fanendrena ireo mpikambana tao anatin'ny governemanta hoy ra somary maka hery governorana Analamanga no sady sekretera nasionaly ny antoko TGV. Nambarany fa ahafahana manatratra fanarenana sy fampandrosoana dia ilaina ny fandraisana anjara ny sehatra rehetra. Ilay izany tokony hijeritsika fanarenana firenena ny atao e. Zay ny tena zavatra tokony mipetraka fitiavatany lazana na ny tenako ny raha anao maramarana fafa tamin'ny folo taona lazany tokony mipetraka teo amin'ity toerana ity fa noho ny andro samihafa dia tsy zanako ry tsy midika rehefa tsy nahazo toerana dia miala fa nanao zay asa tandrify amin'ny tsiraray ny tokony atao dia miasa tao dia tonga eto amin'ny toerana fa fanarenana firenena ilay izy a dia mila ny olona rehetrarehetra fa tsy vitany antoko hoe ny antoko anankiray na roa na telo raha tsika malala nefa ny ataoko hoe na ny résultat teo ary tsy hoe résultat mifanala tsy mamenatra ny tena an'izany amandroany tsy hoe résultat mifanalavitra be dia hoe écrasena anankiray zay no mahatonga an'ilay izy hoe manijerena mba tena hoe aza olona tena mahavita tsy miteny hoe tsy navitany teo fa te hazakazaka kokoa dia ireo zany misy fa amiko aloha amiko ma sekretaire national anko amin'ny mampitarika ny TGV a dia tsy hitako zay olana mety amiko ireo ary zah mihitsy manantena mafitika ary izy any hoe ministra no ataoko hoe mety tsy TGV zato isanjato e ministra no ataoko hoe tsy miara mitolona fa na ny ataoko hoe fananganana ny staff na ny ekipe ao dia misy mifampiresaka dia mifampiantso a dia ka tsy hitako hoe tsy maintsy ministra ve vao afaka manarina firenena na tsy maintsy gouverneur ve vao afaka ataoko hoe manarina amin'ny firenena ny ataoko hoe ny andrasana ministra dia efa fantatra zareo ary mbola ataoko hoe efa mifampiresahana taminy dia tokony mihaino zareo mihainy olom-boafidy a mihainy indrindra moa fa ataoko hoe ny gouvernora irany fatra satria gouvernora tsy lokotena amin'izao hoe mahafantatra ny zava-misy any amin'ny la toerana misy azy dia mba inona koa mera ary mba inoany reo depute reo hoe inona no ataoko hoe manahirana azy any am'lefa any am'la distrika zay misy azy zany hoe fandrindrana lela izy dia tokony izy koa a zay ny amafisiko ny communication serasera zany a eo am'la ministera reo zay ny tena olany misy a ataoko hoe ny ekipa nreo ministera sasany reo ohatrany hoe manambany la communication ilaina amin'ny serasera mpanao gazety ilaina daolo zany rehetrarehetrany arak'izany ny sekretera nasionaly ny antoko TGV raha somary maka hery dia miantso fiaraha-miasa matotra eo amin'ny mpikambana amin'ny governemanta ny parlementaira ary ny ben tanàna voafidy farany teo izay antoko ny fitondrana no maronisa.